On attend des pays politiques et des chancus, sans terre car ils savent que ni mubalam, mais ils ont pêché au niveau mera national, misana ni fivdiana, magasi jaka ni fana tutusana ni fivdiana na lul na yena niveau ni district, ar ni fana pesan la vata fana tsambatu isa commune ni sulmba vamba woka na bosari atsimu solonja angela numta chande. Mety tena mety any koa de irona bebebe a hoetina eo amin'ny distrika satria tsisy hitako zany ny mampiavaka an'io fa izaho raha misy aotra ny senia nanao an'io irona bebebe io satria tena mahangarahara tanteraka zany a ty fifidianana alohaolona zay hatao amin'ny 25 desambra ty raha ohatra ka tanteraka io irona bebebe io ny antony moa zany de tsotra ho hita eo zany isakan'ny kommune hoe iza no conseiller tsy nandatsabato na iza ny conseiller nandatsabato fa io zany amiko a tsy de mipetraka loatra leritreritra hoe fagnenjehan'ny mpitondra ny mpandatsabato any na hatonga an'le irina be dia be tsy izay zany io amiko a fa tena hevitra nomenjagnahary amin'ny seni mba hialana an'le resaka be mandeha eto Madagasikara eto hoe fifidianana tsy ara-dalàna fa gny tena mahara-dalàna anazy zany a io irina be dia be io satria voaramaso tsara zany a ny olona mandatsabato sy ny hosoka zay mety hisy ao agnatiny ao satria dia iarahantsika mahalala fa dimy na enina na sivy na folo mahery ny mpandatsabato amin'io irina iray io ao fa ny distrika kosa de iraika de mety mihitsy le anaovana anazy eo amin'ny distrika hoe anysantirena aty amin'ny distrika aty ny irina rehetra.